Faly tafaraka aminao indray zay amin'izao takariva izao. Folo andro fifoazana ho entina mpitandrina maromaro no arahanao mandritra ny andro vitsivitsy arahantsika eto. Ho amin'ity andro voalohany ity ary ny mpitandrina reherin-jatovy nirina ary fito nitondra amin'ny fampahirezana. Kanefa mialoha izany andeha manao foamam-panahintsika isika ary sendikely vetivety ao anatin' izay vakiry izay. Ambifaliana no iarabananao izay manaraka izao fandaharana izao ary mirary anao mba ahita ny fahasoavan'ny tompo mandritra ity fandaharana ity. Milohan'ny hanomboantsika dia manasanao hanondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, ianao lay raina ny lanitra sy ny tany, tombotombo mpanjaka ny mpanjaka may fanjavatra rehetra tolotra honao ihany ny dera sy ny laza rovinaitra mandrakizay ny tsy fafezina fisaina ka mahatonga ny anotonatra ianao ka tanana fona aminao zanaketry misotranao raha afaka anomboka izao fandaran'izao izay fezy ny fisainy amba hifantoka ary ny fahazavantsaina avy amin'ny fanainy masina aza amin'ny fisainanay afany mafatra sitraponao ary ampizy any akizany ka hitondra fiainam-baovaonay izany tononona sy angatana amina ny Jesu Kristy mivavaka. Amen. Ny lohahevitra dehibe moa mahakasika an'ity folo andro mivavaka ity dia ny hoe antso ataon'ny anjely telo amin'ny vavaka. Izany hoe hianoka tanteraka amin'ny fiainam-bavaka isika izany. Ka ny androany zany dia ho resantsika ny fa tena lahara-pahamehana ny vavaka. Tena lahara-pahamehana ny vavaka. Andenge ho raisitsika ny teny izay hita ao amin'ny Luka toko faha 1:10 andininy faha 3:10. Luka toko faha 1:10 andininy faha 3:10. Dia zao no vakany teny. Koa raha ianareo na dia ratsy aza mahalala ny zavatsoa ny zanakareo, tsy maika avany ny rainareo izay any an-danitra no hanome ny fanahy masina ho amin'izay mangataka aminy. Tena zava-dehibe tokoa ny vavaka ary vonona ny amaly vavaka tokoa ho antsika Jesosy. Amin'ny fomba ahoana nefa no hitalaontsika sazaontsika mitalao ny amin'ny vavaka izay atao satria manoloana ny asa sy ny iraka izay ampanaovina antsika ankehitriny izay samy laza ny rehetra fa sarotra ny manatanteraka ny iraka izay anambara ny afatry ny anjely telo zany izay samy miara-miaiky ny rehetra fa manano sarotra tokoa izany satria nahoana raha hitantsika fa tena mitombo izay tsy izy ary tena angana arak'izay tsy izy ny fitombon'ny olona raha toa ka hiresaka tsotra fotsiny isika ny amin'ny isan'ny zazateraka isan'andro an'izao dia mahatratra ny amin'ny 5:20 hetsy raha tambatra izay ao anatin'ny taona izany dia mahatratra ny amin'ny 70 tapitrisa ny zazateraka angana be zany ny fitombon'ny mponina nefa nametraka iraka izay ho ataontsika ny soratra masina araka ny afatry ny anjely voalohany izay toro ny filazantsara maneran-tany dia tena manano sarotra tokoa izany ny fanambarana ny iraka izay ampanaovina antsika. Raha mijeritsika ihany koa ny any amin'ny tanan-dehibe dia izao tena mitombo izay tsy izy ihany koa nisan'ny olona any amin'ny
tanàn-dehibe satria dia maro re tanàn-dehibe zay efa mihoatra ny ray lavitrisa ny isan'nyponina miara-miatroka isika fa tena olona tapitrisana zany a no maty am'izao fotoana zao zay tsy malala ny kristy izay tsy nalala akory na tsy nahino akory ny afa-pamonjena izay andraikitra apetraka amin'ny kristianina zany araky ny fanambaran'ny anjely voalohany raha ny fijery de tsy ho vita ary tena ho sarotra ny anatanteraka zany ary zay indrindra no ilaitsika ny asan'ny fanamasina avy amin'ny alalan'ny fiasan'ny fanamasina no anampy atsika anatanteraka an'izany efa miezaka ary efa manao zay azo ny ataony olombelona io na lehibe na ny tanora hoentina anatrarana an'ty zao tontolo izao ty araky ny ambaran'ny afatry ny anjely voalohany hotoriana am'izao tontolo zao tena maneran-tany mihitsy zany izao afatra izao ary andray anjara am'izany ny rehetra ary izay ny antony ilanan'ny fanamasina ary io fanamasina io a dia anampy atsika voalohany indrindra anome fahazavan-tsaina na de eo ara ny drafitra matipaika ny fahaizan'olombelona ary iarahantsika malala fa mitombo ny fahalalana ny teknôlôjia moderna moa de tena efa tena manao misy fivelarana lehibe hoentina manatrana an'izao tontolo zao kanefa zany rehetra izany raha tsy eo ambaniny fiasan'ny fanamasina ny fampiasana an'izany de izao tsy ho tonga am'ilay tanjona izay tiany kristy anatrarina ny olona am'izao vanim-potoana izao ka ity herin'ny fanamasina ity dia izao anokatra ny saina nazava ny saina amin'n'aromana kokoa afatarana sitrapon'ny kristy voalohany indrindra ary afataranaireo paikady rehetra hoentina manatrarana an'izao tontolo izao ilaina ambara ny vaovao mahafaly satria eo anatrehan'ny adi-piainana indrindra moa tsika de mbola mandalo sy miatrika ny vokadratsiny ity arety mandringana ity de ny covid-19 zany zay miovaova moa zany izy io ary ankehitriny dia maro ny maty amin'ny vokatra zany ary zany rehetra izany de manefa mila torina mila ambara ny vaovao mahafaly mba atonga ny olona rehetra maneran-tany andrean'izany satria nomena ny kristianina ny iraka izay ahafahana manambara sy manatratra ny olona rehetra manerana an'izao ny tontolo izao araky ny nambara tsika tany am-pendohana moa fa vonona ny anome antsika n'izany fanahy zany jesosy kristy kanefa mila mameno ny fepetra izay ahafahana mahazo an'izany de tsy inona izany fa tena ny fitolomanam-bavaka ny fivantoana ity tontolo izay misy atsika ity masy de mandrebireby atsika ataony variana am'y zavatra tsy misy heviny am'y zavatra tsy manan-danja akory mba tonga tsy ahita lay tena lahara-pahamehana lay tena antom-piainana de ny fandiniana ny soratra masina zay ao no misy ny tena fiainana atao mihitsy zay tsy ananan'zany tenin'andriamanitra zany lanja intsony satria raha ny zava-misy misarika manintona izay verina hoe zavatsoan'izao fiainana zao de atonga ny fandiniana ny soratra masina ho tena latsa-danja raha raisitsika ary lay teny ao amin'ny lioka teo lioka toko fa 2:10 izay ao andininy 3:10 dia lay teny voalaza koa raha ianareo na dia ratsy aza malala alome zavatsoany zanakareo tsy mainky ava ny ray izay any an-danitra tsy mainky ava ny ray izay any an-danitra teanao zavatra mihoatra lavitra noho ny vitan'olombelona zany any bahary ary zay indrindra afaka manatanteraka an'izany fa izao izay le fahavarimbarianan'izay de lasa tsy mikatsaka an'izay tsy mitady an'izay de mialona fotsiny
amin'ny fahalalan'olombelona, mianina fotsiny amin'ny zavatra hitany maso, mianina fotsiny amin'izay zavatra hita ito amin'ity tontolo ity, izay tsy hananana hery hoentina mahatanteraka an'izay. Ary zay indrindra no ilaina ny fanamasina, izay manazava ny saina voalohany mba fantatra hoe zao aiza ty mpanota, ary amampanota dia gedzainy zay fahotan'izay ny fisainako, tsy havita ny iraka izay ampanaovany Kristy aho. Raha iteny io zany de tsy hoe maniry fotsiny zany ilay ray ny anome antsika n'izany fanahy zany, fa izao mihitsy tena vonona mihitsy izy ny anome an'izany hery izany, fa izah mbola variana. Ary kejainy rotorotom-piainana, ny ady-piainana, ireo olana maro samihafa izay mangeja ny fisainana. Ary zay indrindra no antony izao folo androm-bavaka izao, mandritra nyity fotoana ity, dia hitarika anao ao anatin'izay vavaka izay, hitarika anao mba hifantoka tanteraka ao amin'ny tenin'Andriamanitra, ary indrindraindrindra hiala amin'ny rotorotom-piainana. Izay no mahatonga atsika manao an'ilay fifantohana mba ahatonga ny saitsika ho vonona andray ny teny. Ary amin'izay fotoana izay dia isy akony, efa vizan'ny ady-piainana, vizan'ny rotorotom-piainana, vizan'ny enjikenjika izay mangeja ao anatin'ny fiainana andavanandro isika. Noho izany de izao tiany Kristy mba anenika an'izao tontolo izao ny vaovao mahafaly, lay filazantsara mandrakizay tiana ho ambara sy hitoriana, ary mitady olona izay vonona anatanteraka an'izay Jesosy. Ary zay indrindra no antony anokanana n'ity fotoana ity folo andro mavaka ity, mba anaovana ainga avao indray, mba ananana hery indray hoentina miatrika an'izao vanim-potoana sarotra sy manahirana izao. Manome toky Kristy fa hiaraka am'ireo izay manolotra ny fiainana izy, anome azy izay ilainy rehetra mba ananany hery, satria ny rehetra mantsy zao de tena milaza fa tsy manana hery intsony, tsy manana hery intsony hoentina manatanteraka ny iraka izay ampanaovana. Zay mihitsy mifitaka ataon'ny devoly, mahatonga ny le ravoravo tanana ary tsy anana ny hery. Ary rehefa tsy manana ny hery moa de na eo ara ny fahaizamanao ananana de tsy afaka anatanteraka an'izany, ary vonona izy ny anome an'izany. Tahaka ny tamin'ny andro Pentekosta, dia amin'izao vanim-potoana misy antsika izao, ioatra lavitra noho ny zava-nisy tamin'ny andron'ny Pentekosta ny hery izay omeny io fanahy masina io, rehefa mameno ny fepetra izay omena atsika izany. Koa aoka anana fifantohana, aoka hiomana tanteraka ny amin'ny zany firotsahan'ny fanahy masina izany, ka anokana ny tena, anao loha laharana ny amin'ny fandiniana lalina ny soratra masina, ary indrindraindrindra vonona aneo ny vokatra izay, satria tsy ara-pahalalana fotsiny ihany. Ary zay mantsy ny olana kristianina ankehitriny, ara-pahalalana fotsiny ihany dia mahita fafinaretana amin'ny fahalalana, fa le vokatra izay mihitsy la ilaina, vokatra ilay asan'ny falahy izay manazava ny saina ho tonga hery hoentina miatrika ny toe-javatra. Ry hava-malala, Kristy nampilefitra tanteraka ny maizy azy, ary takina amiko, takina aminao koa izay ny fampileferana ny maizy any, satria zay no mahatonga voalohany indrindra ny fanahy tsy afaka hiasa. Lay izao mila foanana tanteraka zany,
tsy vitako anefa zany tsy vitanao ary zay mahatonga ny asa mifanahy no anampy anazava ny saina ary rehefa miasy fanahy io de io nitarika ny olo ao amin'ny tena fivavahana marina de nge raisika ny teny izay hitatsika ao amin'ny jaona toko 1:10 ary raha tonga izy de ampiaiky zao tontolo zao ny fahotana zany hoe ilay fanahy zay omena atsika voalohany indrindra de fahazavantsaina ampafantatra hoe ay tena mpanota hitarika eo amin'ny fibebahana zany zay satria tena fifoazana marina de mitarika ny mpanotana ray ho tonga amin'ny tena fibebahana marina ary zay fibebahana zay dia eo ny fotoana iangana amin'ny fanavaozana ny fomba fisainana ty tontolo ty mantsy mandrebireby sy mangeja avy amin'ny alalan'ny zavatsoa omeny zao fiainana zao ary iny le mandrebireby sy mahavariana fa rehefa afantoka tanteraka atodika ao amin'ny Kristy ny fomba fijery ray manontolo dia manomboka eo de anova an'izany fomba fisainana zany ka naiky ny sitrapon'i Kristy ary ampilefitra ny tena iray manontolo ho eo amin'i Jesosy ary ilaitsika ifanahy ary nambarany teny teo tsy mainka ava lay rainareo any an-danitra vonona ny anome mila fenona ny fepetra izay ahafahana ahafahan'ny fanahy hitoetra vonona ny anome an'izany Jesosy ary efa anana ny fahefana rehetra ny anomezana an'izany fa anjarako no mameno ny fepetra de ny fepetra voalohany resantsika teo de ny atongavana amin'ny tena fibebahana maro tongavana amin'ny fibebahana raha tonga izy asa ny fanatanteraka zany araka iteny io asa ny fanatanteraka fa ny anjarako zany de mamela ny fanahy asa ahoana moa zay mamela ny fanahy asa zay de zay le hoe miala ao anatin'ny rotorotom-piainana zay no mahatonga an'ilay fanazarana izay tokony ananana mila miala ao amin'ny rotorotom-piainana io mila mifantoka mila tony tanteraka satria mila fahatonina ity fiainana ity mantsy mametraka ao anatina ohatra tsy azo antoka tena tsisy manana fanantenana ary reny mandrebireby saina de reny no mitana ny saina fa Kristy koa mameantoka anao tsy maika ava ilay raintsika izay any an-danitra anome ny fanahano atsika ary tena omeny zany voka meny ny fepetra zay mampatonga atsika miresaka eto hoe mila tony tanteraka mila vonona ny aino ary rehefa azo ny zavatra zay nona de mila saintsaina lalina ary rehefa saintsainao zay de iamazava ary rehefa mamazava de andray ny fanapahan-kevitra vonona ny anome ny fanahany Kristy fa mila tolona mbavaka mila fifantohana ny vavaka ary zay mampitonga an'ity fotoana izay anasananao ity mba ifantoka tanteraka ao anatin'izany amin'ny fifandraisana amin'i Jesosy izany ny tombony hanampy anao ary ampitoetra ny teny any anatinao ka hiteraka fifoazana any am-poa izany de anasanao anondrika anao ny fahivavaka isika Jesosy malalo sarotra ny manolotra ny fo anao noho ny fandrebirebena sy fangejany ty tontolo ity ko atoiny ny fo ary eo ko torotoro sy angolakoraka izany ahafahanay voalohany indrindra tonga ny tena fibebahana maro tena aoka hiasa mafy ao amin'ny fonay satria miziriziry izay ary tena tsy manaiky ny zao anay de mbola mangejanay Jesosy eo afao amin'izany izay tsirairay avy amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanonona ny vavaka amen